Tompoko ary tonga soa tanatin'ny fandaharana météo indray ianao amin'ity andro alahady ity. Ny tapany atsimon'i Madagasikara sy ny tendrony avaratra ihany no hahazo orana, fa ny ankoatr'izay dia hiato kely izany. Hialohavana na arahana tafiotra kosa ny orana amin'ireo faritra voalaza ireo. Dia ahitana havandra miaraka amin'ny oram-baratra ny aty amin'ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara sy Ihorombe eny. Dia ndeha hojerentsika akaiky neny amin'izany e! Ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina aloha no hanombohantsika azy. Hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy. Tahaka izay ihany koa any Haute Matsiatra sy Ihorombe any. Andrahona na andrahona vitsy ny any amin'ny faritry ny afovoantany mahazo an'Alaotra Mangoro sy Atsinanana fa mety ho arahana orana tandrifin-drahona izany, indrindra ny amin'ny vao maraina any Anjozorobe sy ny manodidina azy. Dia hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, hanorana tandrifindraona mety ho arahan-kotroka ny faritanin'Antsiranana, mahazo an'i Sofia. Tahaka izay ihany koa ny amin'ny faritra Atsinanana sy ny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iray manontolo, izany hoe ny faritanin'i Toliara sy Fianarantsoa. Mety ho arahana havandra kosa, araka ny efa voalaza teny am-piandohana, ny orana tandrifindraona arahan-kotroka ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Ihorombe iny ka mila mailo hatrany ny mponina amin'ireo faritra ireo. Ho bebe kosa ny rotsak'orana amin'ny distrikan'i Ambalavao, Ivohibe sy Vondrozo. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray no asiantsika resaka fohy izao dia mbola mafana hatrany isika. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany moa izany dia misy fiakarany hatrany ho amin'ny rahampitso maraina dia 10 hatramin'ny 17 degré celsius izany. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanana dia 19 hatramin'ny 20 degré celsius, ny morontsiraka andrefana kosa dia eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 14 24 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana midanika indrindra dia 35 degré any amin'iny faritra Antsohihy iny. Dia toetr'andro an'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ary no hamaranantsika azy. Dia hifandimby ny rahona sy masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg, hanorana malefaka any Paris, hanorana tandrifin-drahona ao Nairobi ao fa ny faritr'i Bangkok dia hanorana tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka. Dia hibaliaka be koa ny masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Maurice, Seychelles sy La Réunion. Ny faritr'i Comores no hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Dia iny ary no mamarana tanteraka ny météo antsika ho amin'ity alina ity, mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny rahampitso tompoko.